Anisan'ny ireo fiangonana loterana faharoa naorin' ireo misionera norveziana teto Madagasikara, tao ry ny fiangonana loterana tao Betafo, teto amin'ny tanànan'i Masinandraina eto anatin'ny kominina Tanimandry, distrikana Antsirabe faharoa. Raha ny tantara sy ny lovatsofina azo avy amin'ireo ray aman-dreny lehibe eto amin'ity tanàna ity, dia nisy ny andrinantsoana hoe Rafaravavy no mipetraka teto tamin'izany fotoana izany ka namela malalaka ireo misionera norveziana anangana trano sy sekoly ary trano fiangonana arak'izao hitantsika amin'ny sary eto izao. Anisan'ny afantarany maro ity toerana ity ihany koa ny tantaran'ireo 20 lahy sy 40 lahy izay niofana ho pastora raha ny fanadidinana tao. Tamin'ny andro norveziana raha tao Betafo no tonga ny norveziana dia vita ny nanao fiangonana tao izy dia niakatra ny akaiky ny Masinandraina dia ity stasiona izay hitantsika eto tia mifaritra ny stasiona Manontolo izay misy ny trano pastora io dia tanin'andrina izy io tamin'izany fotoana izany. Zany andrina Rafaravavy zany ny tompony zay andrina teto Masinandraina. Dia rehefa tonga teto ny norveziana ireo misionera vitsivitsy dia nangataka taminy satria izy no tompony fahefana teto dia nomeny andry zareo malalaka ity tany ity, nomeny fotsiny an'ireo norveziana zany hoe aorina eto ny fiangonana. Dia ny fiangonana moa tsy ity fiangonana tazantsika eto ity ny fiangonana voalohany tamin'izany fa tarihatsinana stasiona tarihy ny fiangonana azy toto rano ny orina voalohany teto amin'ity tanàna Masinandraina ity tanina sina taria tsinanina nyity tranony pastora ity dia nanorona ny 40 lahy koa izy rehefa vita ny fandrenana amin'ny fiangonana, zany hoe fianarana ny iomana ho mpianatra pastora. Dia rehefa nanorona ny 20 lahy aloha voalohany, dia rehefa vita ny 20 lahy dia nisy ny 40 lahy dia niala avy eo dia nakany voro fianaratsoa tany ny famoana pastora tamin'izany fotoana izany. Avy eo moa rehefa nandeha ny fandrosoana dia nanorona nyity fiangonana ity indray zareo, ity fiangonana hitantsika fiangonana brika avo be ity. Rehefa somary nafapana ny raharaham-pirenena tamin'ny taona 2017 dia voatery niala teto ireo misionera norveziana ireo noho ny fanafiana nataon'ireo menalamba ka tsy niverina intsony. Tao aorian'izay dia nisedra olana tanteraka ireo mponina taty an-toerana indrindra fa teo amin'ny fisotrahana ny ranofisotro madio. Anisan'ny tena tanàna nahafinaritra ny tanàna teto satria nisy trano nahafinaritra be tao anatin'ny stasiona nipetrahan'ireo mpianatra 40 lasy ny vady aman-janany. Dia tamin'izany rehefa nieritreretina hoe amboarina ny lalana ho atao goudron maketia dia ho asiana jiro ny tanàna dia ho asiana rano tonga tety. Tamin'izany efa nanao anina mihitsy ny norveziana hoe amin'izay fotodrafitrasa zay efa nao projet, nefa moa rehefa nisy ny korotana tamin'ny 2017 reny dia lasa mivazaha dia tapaka hatreo koa le eritreritra zany. Dia hatramin'izao moa dia zao hitantsika zao ny zava-misy tombavako izy ankehitriny dia sady maharary mahamenatra. Fa tamin'ny andro zany atao hoe vazaha zany teto a dia tena tanàna nafinaritra be a, tena tao ny fahadiovana sy ny karazany sy ny karazany rehetrarehetra tena nahita maso a. Iny lalana iny dia tena zavatra ohatrany hoe voasoroka tena milamina tsara mahita iny lalana iny, fa tsy nisy ny hoe totovato fa dia madio voasoroka milamina zany atao hoe lalana teto zany. Ary toy ny rano toy dia tsy mba nisy zany hoe boza, misy bozabozaka fa bozaka mitrasy zany ohatrany zaridena zany ny tena marina. Fa raha ny tena tantarany hoe ninona nahatonga Masinandraina ho Masinandraina dia Masina zany a dia mbola andraandraina ty tanàna tia hatramin'izay aka ho mandrakizay. Arak'izany dia anisan'ireo toerana manan-tantara atao anatin'ny faritry vakina karatra ary vakoka ho amin'ny fiangonana loterana malagasy ty tanànany Masinandraina ity atao anatin'ny kominina Tanimandry distrikana Antsirabe faharoa.